Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy, toy izao indray no mety ho toetry ny tonon-taona na antsointsika hoe prévision saisonnière manomboka ny volana desambra 2021 hatramin'ny volana febroary 2022. Hojerentsika aloha amin'ny ankapobeny ny mpamaritra ny toetr'andro. Raha ny fihafanan'ny ranomasina manodidina ny fehintany any amin'ny ranomasimbe Pasifika dia mbola hangatsiaka hatrany fihafanan'ny ranomasina raha ny tokony ho izy any amin'ny ilany atsinanana raha oharina any amin'ny ilany andrefana. Mbola ao anatin'ny tranga La Nina hatrany isika. Raha ny fihafanan'ny ranomasina aty amin'ny ranomasimbe Pasifika kosa dia ahitana fihafanana kokoa mihoatra ny tokony ho izy any amin'ny ilany atsimo andrefana raha oharina amin'ny ilany atsinanana. Raha izay izay ny momba ny toetoetry ny mpamaritra ny toetr'andro dia hojerentsika manahoana ny rotsak'orana mandritra ny 3 volana ho avy. Raha izao sary hitantsika izao dia hifanaraka na hanatombo kokoa noho ny tokony ho izy saika manerana ny Nosy ho an'ny 3 volana, afa-tsy ny any amin'ny tapany avaratry ny Nosy ahitana ny ilany atsinan'i Diana, ny ilany atsinan'i Sofia, ny tapany avaratry Alaotra Mangoro sy Atsinanana ary ny faritra Sava sy Analanjirofo izay hifanaraka na hilatsaka kokoa noho ny tokony ho izy. Ny volana desambra kosa dia mbola maina hatrany ny ilany avaratra sy ny ilany atsinanan'ny Nosy ary ny ilany avaratra no tena hihena kokoa noho ny tokony ho izy, ahitana ny ilany atsinan'i Diana sy tendrony avaratra atsinan'i Sofia, ny tapany avaratr'i Analanjirofo ary ny faritra Sava. Hifanaraka na hilatsaka kokoa noho ny tokony ho izy kosa ny ilany andrefan'i Sofia, ny atsinan'i Betsiboka, ny atsinan'ny Analamanga sy Vakinakaratra ary Amoron'i Mania, ny tapany atsimon'i Analanjirofo, ny faritra Alaotra Mangoro, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Matsiatra Ambony, ny faritra Ihorombe Atsimo Atsinanana, ny faritra Anosy, ny tapany atsinan'ny Androy ary ny avaratra atsinan'ny faritra Atsimo Andrefana. Ny sisa kosa dia hifanaraka na hanatombo kokoa noho ny tokony ho izy izany tahan-drotsakorana izany. Ny momba ny maripana, toetoetry ny maripana amin'ny ankapobeny ny amin'ny volana desambra, janoary ary febroary dia hafana kokoa noho ny tokony ho izy saika manerana ny Nosy, afa-tsy ny ilany andrefan'i Sofia, ny andrefan'i Betsiboka, ny tapany avaratr'i Melaky, ny faritra Boeny, ny faritra Ihorombe, Atsimo Atsinanana, Androy, Anosy ary ny tapany atsinanan'ny faritra Atsimo Andrefana izay hifanaraka na hafana kokoa noho ny tokony ho izy. Raha ny volana desambra kosa indray dia hafana kokoa noho ny tokony ho izy saika manerana ny Nosy, afa-tsy ny tapany atsimon'ny Nosy ahitana ny Ihorombe, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana ary ny tendrony atsinanan'ny faritra Atsimo Andrefana izay hifanaraka na hafana kokoa noho ny tokony ho izy. Izay sy izay tompokolahy sy tompokovavy no azo naroso ho anareo tamin'ity volana ity ka dia manome fotoana anareo indray aho amin'ny volana ambony indray. Veloma tompoko.